Isahay zanaka avy varano ray na zamami eto Antananarivo avy any amin'ny faritra Sofia dia maneho ny fankasitrahana feno erambo sy eran-tsaina ho anao Andrinatao Filoha Hery Rajaonarimampiana mampiana noho nanandrianao ny premier ministra mahafaly Olivier Solonandrasana ray aman-dreninay avy amin'ny faritry Mevarano ary koa ny ministry ny asa vaventy Andrinatoa Razafimandimby Eric avy amin'ny faritry Sofia. Sitraka ety matory tompoko ho valiana ary mahatsiaro ary ento koa zahay zanaky Mevarano ray dia miarahaba anao Andrinatoa premier ministre sy ianareo ministra rehetra ao amin'ny governemanta ny amin'ny fandraisanareo miadidy mavesatra amin'ity firenena malalantsika ity. Miraro-soa zahay mahalehova mahalasana amin'izany adidy masina iantsoroanareo zany. Marihiny ataona koa fa iarahanay zamami jiaby na zamami antsoia na zamami majanga ary zamami antsiranona.